Dia faly miarahaba anao indray izay manaraka izao fandaharana mitondra lohateny hoe Pluie des miracles, izany hoe fahagagana tonga tahaka ny orana. Eto izany izay atolotry ny UGB Chapelle miaraka amin'ny Révérend Médard sy ny Pasteur Mwanaesha izany miaraka amiko, tompony izao manolotra izao fandaharana izao. Eto an, misy olona anakiray an, ho arahantsika eto, voatifitry maramila izy io, voatifitry ny dahalo tany faritra atsimo tany, nandritra ny valo taona, voatifitra eto amin'ny tanana eto an, de mivoaka etsy an, de miditra amin'ny hatoka, de avy nanapaka taolana ato ty an, dia avy taty izy no nitsoahana le bala. Nandritra ny valo taona lazainy hoe tsy mbola nisy fotoana nampijanona zany fanaintainany zany. Ny ny tongony lasa tsisy équilibre, lasa malemy, tsy mahavita mandeha izy an, mitady hianjera, tsy mahavita mihodina zany fa ampiana izy zay vao tafihodina, de hoe ohatra hoe hiverina. Jereva ange an ty Zao sary zao an nalaina tao am-piangonana. Andro lehibe aminao androany. Aiza vadinao? Ianao vadin'i Zio an? Ianao témoin ny aretina rehetra mahazo azy. Inona no alehanao? Manaintaina daholo ny vatako iray manontolo hatrany amin'ny tongotro ka hatrany faladiako tonga hatrany amin'ny tampon-dohako any. Tsy mijanona maraina, atoandro, hariva mbola mihinana fanafody foana ny dokotera isan'andro isan'andro. Valo taona izay hatramin'izao mbola tsy. Inona no nahavoanao? Notifirin'ny dahalo aho dia nalemy, paralysé total. Jusqu'amin'izao mihinana fanafody maraina, atoandro, hariva amin'ny dolera sy ny. Vita! Avereno hoe? Vita! Ahoana hoy Jesosy? Vita! Vita! Vita fihinanana fanafody. Vita. Manatona anao, jereva ange avoaha, avy ianao manampy azy, avoaha ilay tany voatifitry dahalo a, hijerevan'ny olona. Io an! Aiza zany voatifitra? Mafy be? Niditra avy eto amin'ny sorony avy eto dia nivoaka teto, avy eo namakivaky ny tendany dia teto vao nesorina ilay bala. Nanapaka taolana tato. Nanapaka taolana tato izany ilay izy dia teto ilay izy vao nasorina. Jereo ange tany nanesorana azy eo. Misy tsipika kely eto. Eto. Teo zany bala no nesorina? Teo, ianao miaramila an? Miaramila. Miaramila. Efa naka retraite ve ianao sa mbola tsy retraite? Tsy tsy nampodian'ny lehibe aho fa mbola am-perinasany izao. Satria raha atao retraite tsy voakarakara ianao. Anaovy amizay io. Ampidiro amizay iny an. Chorosto chokoro. Alelu haleloia. Aleloia. Hitanao, ianao nahita olona teto an, voan'ny kyste nodidiana matetika dia sitrana. Nahita an'iny ianao teo? Nahita sa tsy nahita? Nahita. Ianao koa dia sitrana. Amin'izao itenenako izao. Jesosy an, lazaiko anao fa Jesosy tsy miandry rahampitso. Izy manala manaintaina jiaby am iny am tagnanao iny, mamelogno ty tagnanao ty amizao. Vina hoe e? Amizao. Hostesy. Mino anao fa sitrana? Mino aho fa sitran'i Jesosy androany manomboka androany. Manomboka? Manomboka androany aho sitrana. Ah, tsisy finoana lehibe mihoatra an'izany. Teneno hoe Jesosy, Jesosy ô. Jesosy ô. Mpanota aho. Mpanota aho. Hibebaka zao. Hibebaka aho zao. Raisiko ny famonjena. Raisiko ny famonjena. Nandray ny famonjena izy amitehaka ho an'ny Tompo antsika. Zanak'Andriamanitra izao. Manasitrana ny vatana indray manontolo, hitanao fa mivavaha daholo an, mitohy le hosotra tapatapaka rehetra ato an, mitohy, misy hery mamakivaky amin'ny vatanao amin'izao. Toshirisikete. Alléluia. E, manomboka hetsiketseha. Hetsiketseho ny tavanao, hetsiketseho ny vatanao, hetsiketseho, hetsiketseho, hetsiketseho koa ny hatokanao, hetsiketseho koa ny hatokanao. Ahodikodino ohatran'izao ny lohanao, ahodikodino koa ohatran'izao ny lohanao, ampiakaro koa ny tongotra anao, manomboka ampiakaro koa ny tongotra anao iny, manomboka ampiakaro koa ny tongotra anao iny, haleloia haleloia, haleloia haleloia. Ampidino amin'izay. Ampiakaro ity. Hii! Haleloia! Manomboka miala ny blocage rehetra ato. Miala tanteraka! Miala tanteraka! Ouh! Miala tanteraka! Ty henjana, ty tsisy mihenjana tsony. Lasa, lasa ange, lasa malefaka ty. Malefaka ty, malefaka Soros socorro. Raha za aloha tsisy zavatra vitako eto fa Jesosy, za ange nitolona anao teo hitan'olona an, fa Jesosy ato amiko ato no tena nitolona anao tokoa, tena faly ny aminao tokoa. Lasa malefaka ny vatanareo manontolo an! Ny vanentenana tsisy tsony! Mijanona teto ny diclofenac sy ny anti-inflammatoire! Mijanona teto manomboko izao itenenako izao ty tananao ty an! Aleloia aleloia! Ampiakaro ange ny tananao iny an! Ampiakaro mahitsy! Misy force rava amin'ny anaran'i Jesosy ny blocage rehetra ato! Aleloia! Amen! Amen. Ahodikodiny ohatran'izao ange ny tananao iny e. Hehe. Hono madame, efa nahavita ohatran'izany ve io? Tsy dia manana fa mifampahatra kokoa ilay izy fa io izao izay ohatran'ny mba matanjatanjaka. Mitenena mafy be hoy ny olona. Tsy dia mahavita be loatra izy fa ohatran'ny somary mifampahatra rehefa manao ohatran'izay. Dia matetika ary izaho manao kiné anazy. Teo. Ahoana fahitanao azy izao? Efa niova aloha izy teo, efa miha souple. An? Avereno mafy? Efa miha souple izy teo nahetsiketsiny. Ary io lohany io ve vitany manodikodina an'io? Lohany tsy dia ampokampoka aloha fa. Ary io lohanao io ve vitanao ve manodikodina an'izao? Fanina za raha vao miodikodina io. Dia zao e, ahodikodino ange jereo e. Miondrika miakatra koa. Inona ny zavatra tsapanao ianao tenany amin'izao? Marsa be itony ny vatako iray manontolo volovolo be. Avy any amin'ny tongotroko pa tonga aty mivolovolo be tagnako iray manontolo io. Izay ny tsapako amin'izao. Ary ahoana ilay fanaintainana? Fanaintainana ohatran'ny tsy mahay fanaintainana fa voly be fotsiny ny tongotroko rehetra rehetra miaraka tagnako. Atao, aza atao, ataovy miadana tsara. Maheno fanaintainana ve ianao izao sa tsy maheno? Tsy maheno fanaintainana fa voly, mars, mars. Fa teo nefany ianao dia manaintaina tsy mijanona? Tsy mijanona na iray segondra ara nandritry ny valo taona izay. Dia zao izy ianao zao no miteny nefa hoe tsy maheno fanaintainana ianao amizao. Amizao aho tsy maheno fanaintainana fa mazefatra be ny tongotroko miaraka tagnako amizao. Fa fanaintainana tsy henonao tsony. Fanaintainana tsy maheno manaintaina za eh. Zay ihany manko no tiako fantarina hoe tanatin'ny valo taona izy ianao teo hoe na iray seconde tsy mbola nijanona ny fanaintainana azavao tsara amin'ny caméra ho hitan'olo. Any jereo. Nandritry ny valo taona aho tsy nijanona mihitsy ny fanaintainana taminà. Dia amin'izao? Amin'izao tsy dia maheno fanaintainana zaho fa volovolo fotsiny ny henoko. Tananao ty mbola tsy afaka mandeha zavatra. Alevero ange ty e. Alevero ange tananao io. Amin'ny anaran'i Jesosy. Alevero tsara an. Ohatran'izao, amin'ny anaran'i Jesosy an, milefitra tsara io tanana io an, milefitra tsara amin'ny anaran'i Jesosy an. Amin'ny anaran'i Jesosy, misy hozatra velona ato amin'izao. Misy olitra hozatra velona ato amin'izao. Vilany ange. Dia alefero indray. Alefero tsara. Ampiakaro indray mandeha farany ity tanana ity. Ampiakaro, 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 ampiakaro mahitsy tonga hatrany ambony. Ampiakaro, an? Amen. Ampidino amin'izay. Tsy hiantso tsy nalefan'ireo retraite ianao fa ahavita hiasa ianao. Amen faly faly amen. Amen mandehana ange ianao e mandehana mankany mandehana mandehana. Dia miverena amin'izay. Mikisakisaka ianao. Haingankaingana mandeha, haingankaingana mandeha, haingankaingana mandeha, haingankaingana mandeha, haingank-, miverena indray, ataovy haingana be mihitsy ny mandeha, ataovy haingana be mihitsy ny mandeha, ataovy haingana be mihitsy ny mandeha, ataovy haingana be mihitsy ny mandeha. Miverena farany, ampiakaro mihitsy iny tongotra anao iny, ampiakaro mihitsy iny ein. Farany. Ahoana ny zavatra tsapanao rehefa mandeha tongotra ianao? Za nefa mandeha tongotra mianjera, mitady hianjera foana zany tsy mahay Tsy manana equilibre fa za zao teo zao vao mahita fa misy fiovany be. Amen. Avengenao raha vao mandeha tongotra izy maninona? Tsy afaka tonga dia miodina fa mijanona aloha zay vao miodina. Tsisy equilibre. Taloha anao rehefa miodina ataovy paozinao rehefa miodina taloha manao ahoana? Manao ohatran'izay. Zay vao tafidina. Ianao zao mandehana makany ange avy eo ianao mihodina, ataova zesizesitra kely an. Todiko ve? Todiko ve? Alléluia! Faly ve ianao? Faly tompoko. Faly. Ahoana, niova ny vadinao sa tsy niova izy? Niova. Ahoana, naheno niova ve ianao sa tsy naheno niova? Naheno niova be mihitsiny. Aza tapahana an! Faly, misaotra an'i Jesosy Kristy. Misaotra an'Andriamanitra isika. Dera anie ho an'ny Tompo. Hitanao tsara zay fa niova na ny fandehanao todiko voa zany efa manomboka mandeha amizao salut sisa le ohatran'izao ve ny sisa ato zany a efa afaka ve zao le volivoly sa mbola ao a Mbola ao volivoly mazefatra be. Mazefatra vao miala tsikelikely miala ohatran'ny mihamiala mihamiala. Ny fahenoanao azy zao mihamiala tsikelikely le volivoly. Ny fahenoako anazy mihamiala tsikelikely. Fa ny fanaintainana efa tsisy tsony. Fanaintainana za tsy mihinana fanafody koa avy any an-trano. Tahin'Andriamanitra e! Mazao toerana. Alefa jejelo jejelo mandeha. Aleloia! Aleloia! Hitantsika teo zany an, rehefa jerenao tamin'ny voalohany an, mavesatra ny vatany izy. Rehefa avy nivavahana voalohany izy an, volivoly, nijanona le fanentenana fa volivoly. De rehefa avy eo an, nihamatanjaka, nihamatanjaka izy, ny valiny ary niteny hoe, izy koa ary niteny hoe, nihasopla le tanany le voatifitra, le tanana ankavia. Rehefa avy eo nahodikodiny ny atokiny an, nahavita nihodinkodina, nefa tao nidiran'ny bala, nanapaka taolana. Izy taloha raha mihodinkodina dia tonga dia fanina mikarapoka. Jerevo tsara ny paoziny teo rehefa nampandehanina izy an, nandeha haingankaingana izy teo an, ary niteneniko mihitsy hoe todiko voa miverina, dia miverina izy. Dia tonga dia miverina, manana équilibre. Ary raha fa jerenao an, nijanona ny fanaintainana, nijanona le fanaintainana rehetra ilay henony tamin'ny vatany an. dia nanomboka faly izy, ny vadiny koa ary fa faly, dia zao no lazainy hoe hoe tsy mihinana fanafody intsony za manomboka izao an, satria tsy heno intsony ilay fanaintainana, ary zao ny zavatra nolazaiko taminy an, aza mijanona ianao fa tsy maintsy mbola tafiasa ianao, tsy maintsy mbola io tananao le mikenkona io, le mitsotra tsy mety mikenkona io, efa nanomboka nilefitra izy teo, nasaiko hoe lefero hoe, efa nanomboka nilefitra iny tanany iny teo, efa manomboka milefitra tahaka an'izao. Ary zao izy antsika miteny zao an, fa mihatsara tena mihatsara. Raha misy zavatra tianao hiantsoana, manana problème ianao, aza misalasala miantso, aza misalasala manantona anay fa zay mandre olona amin'ny fotoana voafetra ary sur rendez-vous fa tsy hoe tonga de hoe aiza ny tranonao fa fampiantso de mametraka fotoana satria milahatra ny olona makao aminay. De tahin'Andriamanitra ianao an, zao miheno zao toriteny zao.